Ho aminareo mandrakariva hatrany anie ry havana ny fahasoavana sy ny fiadanan'i Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Miarahaba antsika rehetra tsy maty fo aman'aina teo anatrehan'ny andro ratsy ny cyclone Belal izay nandalo teto amintsika ary tena fampaherezana ho antsika taorian'izany indrindra ity mofon'aina ity. Miasa ho antsika ny voninahitr'Andriamanitra. Miasa ho antsika ny voninahitr'Andriamanitra. Salamo faha 138, ny andininy voalohany hatramin'ny andininy fahavalo. Ndeha vakiana ary amin'ny anaran'i Jesoa manao hoe, Hidera Anao amin'ny foko rehetra aho. Eo anatrehan'ireo andriamanitra no hankalazako Anao. Hivavaka manandrify ny tempolinao masina aho ka hidera ny anaranao noho ny famindram-ponao sy ny fahamarinanao. Fa efa nomenao voninahitra ny teninao ho ambony ny anaranao rehetra. Tamin'ny andro nitarainako dia namaly ahy ianao. Nomenao fahasahiana aho ka nisery ny fanahiko. Jehovah ô, hidera anao ny mpanjaka rehetra amin'ny tany. Fa handre ny tenin'ny vavanao izy, eny, hihira ny amin'ny lalàn'i Jehovah izy, fa lehibe ny voninahitr'i Jehovah. Fa na dia avo aza Jehovah dia mijery ny ambany toetra, ary ny mpiavonavona fantany eny lavitra eny. Na dia mandeha eo amin'ny fahoriana aza aho dia mamelona ahy Ianao. Hanindritra ny tananao hanohatra ny fahatezeran'ny fahavaloko Ianao ary hamonjy ahy ny tananao ankavanana. Jehovah no hantanteraka ny amiko. Jehovah ô, mandrakizay ny famindram-ponao, aza mahafoy ny asan'ny tananao. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Miasa ho antsika ny voninahitr'Andriamanitra. Davida mpanjaka dia manao ity salamo faha 138 ity noho ny fahatakarany fa niasa teo amin'ny fiainany Andriamanitra, miasa teo amin'ny fiainany ny voninahitr'Andriamanitra. Ny fomban'ny mpanjaka amin'ny maha mpanjaka heverina fa manam-pahefana azy, rehefa tonga eo amin'ny fiandrianany dia manana fahefana manao izay tiany. Dia misy amin'izy ireny ny ataony manangana andriamanitra mba hiaro azy ary indraindray aza ny tenan'izy mpanjaka mihitsy no asandrany ataon'ny mpanjaka tahaka izay efa nataon'i Nebokadnezara mpanjaka ohatra. Ary rehefa tonga eo amin'ny fahefana, eo amin'ny fiandrianana ny mpanjaka dia mieritreritra fa izy no mifehy ny firenena, mifehy ny vahoaka, mifehy ireo sokajin'olona samihafa eo ambany fitantanany. Tsy arakarak'izany kosa anefa no hitantsika tamin'i Davida Mpanjaka. Tsy mba nanangana tsangambato-tsampy izy, tsy mba nanangana tempolin-tsampy izy, tsy mba nanompo andriamani-kafa izy, fa Andriamanitra sy ny voninahitr'Andriamanitra nifidy azy ho mpanjaka, io no notompoiny ary io no miasa teo aminy. Tsy izy no miasa ho amin'izay Andriamanitra samy hafa, fa mino izy fa ny voninahitr'Andriamanitra kosa no miasa eo aminy. Ary tahaka izany koa, Tsy izy no miasa mitsinjo ireo sokajin'olona samihafa toy ny madinika, eto moa izany izao dia ny voalaza hoe ny ambany toetra, ny mpiavonavona, ny ao anaty fahoriana, ny fahavalo. Fa manaiky Davida. Fa Andriamanitra sy ny voninahiny no miasa ka mihevitra ireny sokajin'olona rehetra ireny. Efa niasa teo amin'i Davida manokana izy. Hoy ny voalazany hoe tamin'ny andro nitarainako dia namaly ahy ianao, tao anaty lalina, tao anaty fahoriana ny mpanompon'Andriamanitra niantso an'i Jehovah dia Andriamanitra no niasa namonjy azy, nanafaka azy tamin'ny tahotra rehetra, nanafaka azy tamin'ny fahavalo, nijery azy tao anatin'ny aretina, namonjy azy tamin'ny fahoriana, dia miseho eto izany fa miasa teo amin'ny fiainany tamin'ny lafim-piainana rehetra Andriamanitra sy ny voninahiny. Dia mazava izany fa miasa eo amin'ny fiainan'ny mpanompon'Andriamanitra ny voninahitr'Andriamanitra. Dia takatritsika avy amin'izany ny lesona lehibe fa tsy isika no miasa ho amin'ny voninahitr'Andriamanitra fa ny voninahitr'Andriamanitra no miasa eo amintsika. Tsy isika no manan-kery ho amin'ny voninahitr'Andriamanitra fa ny voninahitr'Andriamanitra no manan-kery eo amin'ny fiainantsika. Fandinika sy fieritreritra araka izany ilay fomba fitenintsika mahazatra tena efa matetika fanaontsika ary tsy eritreretintsika ho zavatra akory aza ny fitenintsika manao hoe manomeza voninahitra an'Andriamanitra. Ao anatin'izany fehezanteny izany dia hitantsika fa misy hetsika na dingana tadiavina avy amintsika ho amin'ilay voninahitr'Andriamanitra izay tena disoin'ny tenin'Andriamanitra. Ny tenin'Andriamanitra ry havako malala dia milaza fa anjara anjaran'Andriamanitra no mihetsika Andriamanitra no manao dingana amin'ny voninahiny mba hiasa eo amin'ny fiainantsika, fa tsy isika akory no mikatsaka na mitady ny voninahitr'Andriamanitra. Andriamanitra dia efa miseho eo amin'ny heriny. Andriamanitra dia efa mamirapiratra ny tavany mandrakariva amintsika. Fa tsy isika no hitady izany. Andriamanitra miasa amintsika Izy. Ary faratapony izany, hitantsika tsara ny fanehoan'Andriamanitra ny voninahiny amintsika, dia ny nanolorany, ny nandefasany ny Zanaka malalany, Ilay voninahitr'Andriamanitra miseho amin'ny fiainantsika. Tsarovy tsara fa maimaim-poana nahimpon'Andriamanitra, tsy nokatsahantsika ny nanirahan'Andriamanitra ny Zanany dia Jesoa Kristy ho ety an-tany. Fanapahan-kevitr'Andriamanitra mahadiodio izany. Andriamanitra no nanapa-kevitra, Andriamanitra no nanao dingana hanatona antsika tamin'ny alalan'i Jesoa Kristy Zanany, fa tsy isika no nandeha nitady an'ny Zanak'Andriamanitra tany an-danitra mba hidina ety ambonin'ny tany. Dia ny tokony hataontsika izany dia miombona amin'ny mpanao salamo eto manao hoe, Hidera Anao amin'ny foko rehetra aho. Efa zava-dehibe eo amintsika ny fanapahan-kevitra rehetra ataon'Andriamanitra teo amin'ny fiainantsika. Ary dia raisintsika ho zava-dehibe ny midera sy manome voninahitra an'Andriamanitra. Tsy misalovana ny andraikitr'Andriamanitra na ny fanapahan-kevitra efa nataony ho an'ny fiainantsika, izay mandray antsika ho zanany, mandray antsika ho asan'ny tanany, mandray antsika ho famirapiratana ny voninahiny. Dia ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika ry havako. Ray ô, misaotra Anao zahay, ilay Andriamanitra maneho ny hery sy ny fahefanao amin'ny fiainanay. Fa iza moa izay no no hahavita hanetsika Anao Andriamanitra? Fa Ianao no mitsinjo anay eny lavitra eny, Ianao no mihevitra anay fa Andriamanitra lehibe sy mahatahotra Ianao. Isaoranay Ianao Tompo ô le niaro anay tao anatin'ny fahoriana sy ny zava-tsarotra, ny fizahan-toetra nolalovanay teo anatrehan'ny andro ratsy, teo anatrehan'ny rivo-doza izay namely ny tany, dia hitanay sy tsapanay ilay Andriamanitra miasa ho anay, ilay Andriamanitra azonay ianteherana, tena mamindra fo sy miantra. Eny Tompo ô, niantso Anao tao an-katerena izahay, dia namaly Ianao. Misaotra Tompo ô, ary apetrakay Aminao ny fiverenana sy ny famerenana amin'ny laoniny amin'ny fiainana andavanandro indray manomboka amin'izao anio izao. Ataonay sy angatahanay amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Zokinay izany vavaka izany. Misaotra Ray ô. Amen.